Romina ilay vadin-jiolahy. Nosoratan'i Rafieritreretana. Hovelomin'i Ony Mihaja Nirina sy Anjary Liva. Miaraka amin'i Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Ary Rija. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Andro fahavalo. Oay lety e! Fa nankaiza le sipa? An? Nanavotra ny ainy izy ko. Tamin'ny fomba ahoana? Nataonareo ratsy fatotra izy zay ko. Fa ahoana koa ary zao lety e? Efa ela ve izy niafaka teo? Asa, anontanio izy. Valio ny laingana a! Efa ela ve hoa izy niala teo? Vonoy aho fa za tsy hiteny e! Efa avotra zao ny sipako ka tsy matahotra an'io faty tsony aho. Lety e! Tena efa reo miantsana eraky ny tokotany reo ny polisy. Zay ny vitany aminao e! Bye bye volamena! Alefa! Mandroso ihany isika fa efa manomboka mihemotra zalahy! Ny sasany miaraka amiko miditra any an-trano moa ny sasany mijanona mijery ny manodidina. Tandremo fa misy olona mitifitra avy eny am-baravarankely eny izany an! Aza misy mihetsika! Oay! Toa tena tsisy olona intsony ato. Fa nankaiza? Ha! Jereo! Jereo fa mbola ireto amin'ny seza ireto daholo ny tady namatoran'ilay tovovavy sy ny zanak'i Raberger. Karohy daholo ny manodidina ry zalahy! Mino aho fa tsy mbola lasa lavitra ireny an! Tena mahazendana ity indray mitoraka ity ry Madame Romina a! Tamin'ny fomba ahoana no nahafahan-dRaberger sy ny zanakao nandositra? Tara izany nareo vao tonga teniko. Tazan'ireo polisy niaraka tamin'ilay tovovavy ange ny fidiran-dRaberger tao amin'ny trano e! Dia naninona raha tonga dia nisamborina izy e? Ka tsy mbola ampy isa ireo polisy tonga teny an-toerana tamin'io fotoana io ry Madama a! Hay! Ary tsy maintsy niandry renfort koa ry zalahy vao afaka niroso tamin'ny fanafihana fa tsy hay izay ao an-trano tsinona. Raha azoko tsara ange izany kaomisera dia tsy nisy teny an-toerana ny ekipan-dRaberger tamin'io fotoana io e! Ary sûr aho fa izy sy Cédric irery no tao an-trano. Raha tonga dia niditra tao an-trano izany ireo polisy tonga voalohany teny dia azo antoka fa tratra tao Raberger. Ka tsy nisy nanavoa mihitsy hoe tsy misy jiolahy hafa teny e! Sefon-jiolahy ange no tafihana ry madama e! Fifampitifirana be manadala no noeritreretina hitranga teny kanjo iny no nisy. Dia ho aiza fotsiny tampoka teo ary izany izy mianaka e? Sa mahay fanovà-maso koa Raberger? Hum, tsy hay intsony izany ry madama a! Tena mistery mihitsy ilay izy aloha fa nefa tsy ho rainivoanjo faharoa an! Za indray mino kaomisera fa mbola tao amin'ilay trano izy mianaka tamin'ny fotoana nahatongavanareo tany a! Misy passage secret any ho any fa tsy hitanareo e! Fa zazakely ve no fiheveranao anay ry madame Romina a! Mahay ny asanay izahay e! Efa nanao izay fomba rehetra ahitana azy mianaka izahay saingy tsy hitako e! Manao fanovano-maso araka ilay teninao teo angamba ny vadinao ko! Azafady re kaomisera fa izany koa ve dia ataonao hahatezitra anao a! Mba avelanao handeha mankeny amin'ilay toerana ve aho kaomisera? Hanao inona any ianao? Mba te hijery an'ilay toerana ako. Hum, tsy mbola mahazo mivaobaoka mihitsy aloha ianao raha izao ka! Hogadrainareo tsy avelanareo hivoaka tato mihitsy aho izany? Fanagadrana ve ny fandraisan'i Madame Romina an'izao fepetra hiarovako ny ainao izao e? Atandindomin-doza ange ny ainao Madama e! Fantatro izany kaomisera a! Saingy mba te handray anjara amin'ny fitadiavana an-janako koa aho. Hum! Be kirina mihitsy ianao ity ka! Tsy maninona ary fa hiaraka aminao makeny aho e! Saingy mila manao fanamiana polisy ianao amin'izay dia tsy tsikaritry ny vadinao raha sendra. Efa hoe tsy vadiny intsony aho fa kaomisera koa o! Hay moa, hay moa, azafady ary e! Tsy mbola androany letsy ny fotoana ry Cédric a! Tsy mbola androany ny fotoana. Fa tsy maintsy ho traingo foana ianao e! Tsy moramora izany letsy a! Mba fantatr'ialahy moa fa efa 10 taona talohan'ny nahaterahan'ilahy no nanaovako an'ity asa ity. Tsisy iasako saina amin'izany an! F'izay afaka tato izao no mahamaika ahy. Mba fantatr'ialahy ve aiza ity toerana nitondrako an'ilahy ity? Aiza ny hakipoko an'izany e! Ny masoko ary ve no tapenanareo dia ahoana mihitsy moa an? Zay letsy no midika fa tsy ho tafavoaka eto amin'ity toerana ity intsony ialahy. Ity toerana misy antsika ity no atao hoe lapa be raha tsy fantatr'ialahy. Ato no ambohi-pihaonan'ny jiolahy rehetra. Dia efa ampionony ny sain'lah fa tsy hahita ny any ivelany any intsony ialahy. Tena mino aho fa Andraberizay ity trano ity kaomisera a! Ary tsy nambarany tamiko mihitsy ny fisian'ity a! Hum, toerana fametrahana entana halatra no fahafantarako azy ity. Jereo ange ireto antontan'entana ato e! Ka zay mihitsy no nanamboarany an'ity sous sol ity ko! Ary mino marimarina aho fa ato no misy an'ilay lalana miafina. Ka efa nijery tato ange zay ry madama fa tsy nahita e! Maizina be tsisy jiro koa nge ato e! Sûr aho zao fa tsy nitondra torche nareo tamin'ny niditra tato. Hum, ny jiron'ny finday kely tety an-tananay no nampiasainay nitsikilovana tato aloha e! Dia efa nakisakisakareo daholo ireo entana ireo? Hum, fa madame Romina ty ve tsy efa nilazako hoe efa tapitra voajerinay hoa tato? Mino aho fa tsy nataotao foana ity gorodona ity kaomisera a! Aty amin'ny sous sol ve dia ataony gorodona hazo fa tsy ataony dallage ciment? Mahagaga tokoa aloha e! Henonao izany e? Misy lavaka mihitsy ato ambany gorodona ato e, eto amin'ity sisin-trano ity. Ary jereo, jereo tsara ange ireto fako sy potipoti-javatra eto ireto e! Azafady hoe mba tsilovy tsara eto kaomisera fa ohatran'ny tsy dia mazava koa ny lampin'ity telefaoninako ity an! Tena io marina, marina ny fiteninao. Hitanao izany hafetsena e! Tsara rafitra ilay varavarana kely manarona an'ilay lavaka kely ato dia izay no tsy nahitanareo azy. Moa ny rarahana an'ireto poti-javatra ireto koa dia vao mainka tsy fantatra ilay izy. Ilay lavaka koa kely rahateo. Tena iny indray no tsy nahapoiziko. Dia lavaka mivoaka makaiza izany ity izao? Hum, ao fa tonga dia hidina aho. Izaho koa hiaraka aminao. Aleo ianao mijanona eto fa tsy fantatra izay zavatra miandry any ambany any ka. Aleo aho hiaraka aminao e! Sao dia maninomaninona irery any manko ianao ko. Hum, eh, andao ary e, rehefa izay no tianao. Aleo izaho no hidina mialoha dia ianao manaraka avy ao aoriana. Ndao ary e! Tandremo fa teritery izy izany an, sady tohatra kely vy ilay midina ato. Andao fa aza matahotra ianao e! Tena aty ilay lavaka no nivoaka. Hum. Lasa lavitra mihitsy ko. Ary tena nahavita koa izy nandavaka an'io an! Angamba mihitsy. Io ve tsy efa hisy 100 metatra? Tena henjana aloha ry zalahy e! Mahavita zavatra tsy mampino ka! Eny e, tsy mahagaga izany. Any amin'ilay tranonay koa nge efa nasian-dRaberger efitra kely miafina e! Lazaiko aminao kaomisera fa tena tsy fantatra mihitsy ny fisian'izany an! Saingy hatramin'izao aloha tsy mbola nampiasaina ilay izy satria tsy mbola nisy polisy tonga nisava tao an-trano. Ary madame Romina ty ange izany efa jiolahy mitovy amin'ny vadinao mihitsy e! Tsy marina kosa izany kaomisera a! Vadin-jiolahy fotsiny aho fa tsy jiolahy akory. Hum, rehefa miray amin'ny jiolahy ange dia izy koa ry madama e! Eny e, samy isany amin'ny fitsarany sy ny fandraisany an'izany ny olona. Fa sahy kosa ny miteny eto anatrehan'Andriamanitra fa tsy mbola nanao ratsy teo amin'ny fiainako aho. Tsy mbola nangalatra zavatr'olona aho na dia tapa-panjaitra iray aza. Saingy tsarovy kosa fa nampiasa an'ireo zavatra nangalarin'ny vadinao ianao, na vola io na fitaovana. Eny e, raha izay indray aloha dia tsy azoko lavina. Inona ny vaovao any ivelany any ry piso a? Aza matahotra dada fa efa misokatra ny lalantsika. Hay. Ee, efa fantatro ny kaomisera miandraikitra an'ity raharahanao ity. Dia efa nihaona taminy ve ndry? Hum, tsy mbola nihaona taminy aloha za e. Samy hafa koa nge le sehatra misy anay dia izay no ohatran'ny somary manahirana kely amin'izy ity e. Izany e! Izy mantsy an, any amin'ny brigade criminelle moa za aty amin'ny resaka fandrindrana ny fifamoivozana. Hum, f'efa misy akama afakako renseignement izay ihany ka. Azon-dry antoka tsara anefa izany olona izany a! Dray, mahatokisa dada fa akama bonne izany e! Fa manahoana aloha ny fandehan'ny ekipanareo ao e? Toa hoe novonoinao hono Donald a! Tena tsy fidiny tamiko ny nampamono an'i Lery ry Cynthia a! Tena akaiky loatra manko ny adalako ka atahorako hiparadaka. Izany e? Aa. Fa tsy. Tsy atokisanao nga izy? Raha teo amin'ny fiaraha-miasanay dia tena nantoky anazy aho saingy raha eo anatrehan'ny polisy kosa aleoko misoroka dia mialoha. Manana ny paikadiny koa mantsy ny mpitandro ny filaminana. Hum, eny e! Marina ihany koa aloha izay eritreritrao izay. Dia miato daholo aloha izany ny hetsika rehetra ataonareo amin'izao? Ny asan-dry zalahy mandeha foana ka! Izany somary nankasaina kely aloha. Hum, mbola korontanin'ity raharaha Romina ity ny lohako dia aleoko mifanoka kely amin'io aloha e! Hum, na izany aza, ataovy ampy tsara ny élément fa tsy hay izay mbola ho afitsiko ny polisy a! Hum, inona no tian-dry ho tenenina? Ko ty ianao tsy manana mpiaro tiako. F'iza milaza an-dry fa tsy manana mpiaro aho e? Ko maninona ary ianao zao niady irery tamin'ilay nareo mianaka nitafihan'ny polisy farany teo? Hay ve! Tsy mbola mpiady tokoa ndry matoa miteny an'izany a! Afaka nifanandrina tsara tamin'ny polisy rehetra tonga teo ny elemahako saingy tsarovy fa aty amin'ny ville tsy afa-tsy any ambanivohitra akory e! Tsy nalehan'i Sendry mihitsy ve hoe tsy maintsy ho tratry ny be noho ny vita izay? Tsy mbola izao ny fotoana anaovako sorona an'ireo ekipako ireo ry Cynthia a! Eny e! Marina aloha izay e! Fa na izany aza tokony mba manana mpiandry manokana ihany ianao. Ko tsy efa ndry ve izao ny garde de corps-ko e? Ntso! Ko za nga eo anilan'i dada foana e! Mba manana ny asako koa aho. Vazivaziko akia izany piso a! Aza matahotra ndry fa manana an'izany dada. Hum, fa hono tokoa ary dada. Dia ahoana izany ny trano ipetrahanareo mianaka amin'izao? Ilay trano be anareo anankiroa manko izao efa ataon'ny polisy andrimaso. Tsika indray tsy very mandeha izany zanako a! Tranontsika daholo Antananarivo iray vohitra. Tsy misy olana indray ary amin'izay. Eny ary e! Hum. Ary aleo aloha za handeha amin'izay fa mbola maika hamonjy asa. Ah, azafady ange piso e! Ahoana ry dada? Mikarakara ndry fitaovana ho anay fa tsy maintsy hampitomboiko avo roa heny manko ny élément-ko e! Hanao zavatra indray Rabainina izany raha izao fahitako azy izao a! Hanapoaka mihitsy tsika ka! Ah, eny ary ko! Ao fa tonga dia hilazako ianao raha vantany vao mahita ahy. Zay fa velomy dada. Mandra-pihaona piso a! Ary angaha tsy mba misy bisous e? Hay e, dada koa zany e. Mouah. Romina, ilay vadin-jiolahy. Nosoratany raha fieritreretana. Novelomin'i Ony Mihajanirina sy Anjary Liva. Niaraka tamin'i Tahina Nantenaina. Le Mec. Mihaja. Ary Rija. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjary Liva no nanatontosa. Mbola hitohy.